Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Ray iraisana, Nofom-birijiny. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Ainasoa, Tsiry, Ihary, niaraka tamin'i Tovo, Lova ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Araka ny fomban-tany eto amintsika dia fady ary tena fady eto ny mitaiza zaza kambana. Noho izany, tsy maintsy vonoina na ariana izany ny iray amin'ireo zanakareo ireo ry izy mivady. A! Oka kosa e, oka, oka. Tena aza vonoina ny zanakay e. Tena, tena tianay nge ireo e, sa tsy izany ve reniny e? Tena laozanao mitomany fotsiny. Tena mifona re fa oka re e. Aa! Tsy misy an'izany ry lekely ty a! Rehefa zay dia zay a! Sa enao te ho faizin'ny masina vao tonga saina? Le kely ty! Tsy misy an'izany ry vahoaka fa alaivo re zaza ireny ho atao fombafomba. Ze raha tsy vitana amin'ireny kosa dia arinina fa mandoto tanàna fotsiny. Aa tena ok e! Tsia aa aza mena reniny a! Eh! Aza rombahanareo ohatran'izany ny zanakay e! Ehe! Miala nareo e! Tena tsy omenay zanakay ireto ka aa! Aza mialana fa sambory ry zareo a! Ok ok. Afatory aloha ny ray sy reniny rehefa azo le zaza. Ok. Kay! Maty e! Fa ho ataonareo inona ny zanakay e? Avelao re izy. Ny zanakay e! Laozanao mitomany fotsiny ny reniny e! N'inon'inona fomba tany dia amiko tsy rariny ny nanaovana ny fianakaviako e! Noho izany dia miomàna ry akaizina fa ho avy amin'ny valifaty aho. Ary tsy hamelako nareo mianakavy raha tsy ripaka tsy misy miangana tsony. Ha kutivizi kutivizi abradakadabra kutizi karobdakadabra. Tena tsy mety voa mihitsy ity ry capitaine a! Sady tena mandeha mafy anie ry lery izany ka tsy ahitana hirika mihitsy e! Tohizo ihany aloha ny tifitra fa ho aiza eo iny anefa e! Ka atahorako sao iny tovovavy trotroina iny indray no voa eo ko! Ka ny tongony letsy kendrena ry zandry a! Io, petao! Inona ity? Tena tsy mety voa mihitsiny e! Nefa ohatran'ny voa ihany anie izy izany e! Fa ohatran'ny tsy laitra mbatsy mihitsy ilay adala e! Iny fa mivily lalana. Dia ahoana izany ny atao e? Ah, tsy maintsy enjehina any iny e! Aleo ajanona eto ny fiara dia ndao malaky fa sao dia lasa lavitra ihany ry zareo teo. Chargeo tsara ny basy aloha fa tsy fantatra izay mandry ao ambadika ao letsy a! Ok ary e! Teto izy teo no nivily. Dia aiza ary? Nefa toa ohatran'ny tany mangadihady be anie izany aty ambadika aty izany e! Mety lasa nitsofoka atsy anatin'ny tsilobolobo kely kosa angamba e! Tena sûr aho fa lasa ao mihitsy e! Ka ndao ary aloha jerena any ambadika any e! Aha, nefa aoka aloha ka! Ao raharaha fitifitra amin'izay aloha io lobolobo io fa sao dia ao tokoa ry zareo teo. Ok ary e! Ampy kosa izay fa andao amin'izay aloha jerena e! Andao ary e! Nefa mitandrema ihany ialahy fa hum tsy fantatra izay ho hiandry antsika eo an! Tena tsy misy niniana ato ry capitaine a! Fa lasa aiza ary iny teo e? Dia ilay sipa kely lasany any iny izany dia ho afoy fotsiny any ve? Aa! Andao aloha hialana aina ihany ka! Ndao! Ndao ary ko! Raharaha indray ny ady miandry antsika amin'iny vampire iny ry Ndimby a! Dia ahoana tokoa aloha izany e? Marina raha tsy lasibatra indray ny tovovavy raha vao tsy tratra eo iny a! Ka ilay fomba anenjehana azy mihitsy aloha no ndeha ho ketrehina e! Tena sady haingam-pandeha mantsy ny adala no tsy laitra am-basy mihitsy a! Fa tsy haiko koa ny hoe avy aiza no nisehoany tampoka teo e! Toa tampotampoka teo dia hoe vonjeo re olona fa vampira a! Wawawa be ery! Ee! Tsy esantsika saina mihitsy aloha izay nipoiran'ny tany fa izay fomba ahazoana azy izao no mahamaika antsika ry zandry a! Ka raha ireny fialan'ny bala sy fandehany teo ireny tena mety tsy ho azo mora mihitsy izy ry kapiteny a! Ehe! Rehefa sendra ny be novitsy iny ho aiza eo e! Ary andao amin'izay aloha hody fa efa tena alina izany andro izany ka! Rahampitso indray hita eo ny tohiny. Andao tokoa ary e! Andao raha izay no izy ko! Aa dia asaivo mitandrina daholo ny olona any aminareo any ary e! Misy vampire tonga eto Toamasina hoe ka ok tsika mba ho mailo daholo daholo. Voaray izay ry Capitaine Mandahatra a! Ary veloma ianao e! Rahampitso indray izany. Rahampitso ary e! Ary neveriko fa tsy hody intsony ange Neny fa hoe hijanona tany e! Fa ahoana moa retsy no tsy hody aho ka? Ataoko ahoana no hamela an-dry irery ato an-trano ato amin'ity tany efa tsy milamina ity ka? Fa tsy milamina ahoana koa? Tandrema tsara akia rehefa eny an-dalana eny manomboka izao a! Fa misy vampira tonga eto Toamasina anie e! An! Anikeo izao an! Nisy tovovavy kely lasany tetsy Antanambao deux izy teo, ie! Andre Kaky, maninona tsara hoe ry Neny? Dia, dia tena tsy azonareo ve izany ilay izy? Tena tsy azo akia na dia efa niady mafy aza izay a! Raha araka ny fanadihadiana nataonay nefa dia ohatran'ny hoe tovolahy sy tovovavy nampiaraka hono no hitan'ny olona teo. Dia avy eo nivadika tampoka ny endrik'ilay lehilahy ary nobatainy avy hatrany ilay sipakely dia noentiny nandositra. Ndry Katy o! Tena loza izany ry Neny a! Marina raha mba te hivoaky ny trano intsony mihitsy raha izany a! Aiza koa retsy ny dia hoe tsy hivoaky ny trano a! Fa mila mitandrina fotsiny rehefa eny an-dalana eny. Zay! Hay! Aa! Fa aleo aloha za haka ny sakafon'i Neny ka! Za mantsy efa nihinana fa alina loatra koa neny vao tonga ko. Aa, tohizo izay ataon-dry fa aleo re alaiko e, alaiko rehefa avy eo. Sady mbola hanao douche kely aho aloha vao hisakafo e. Hay, fa za zany aloha tonga dia aleo andeha ho any amin'ny efitranoko ka. Zay fa bonne nuit neny ary e. Misaotra akia, dia bonne nuit koa ndry an. Humm. Eh! Tonga soa ato an-davaky ny tsy misy mpahita ianao ry tovovavy a! Maninona? Ah! Ary mino aho aloha fa tsy diso mihitsy ny safidy anao a! Maninona? Ahaha! Mifona mifona inona? Ah, ianao aloha dia tsy esoriko mihitsy ny tampom-bavanao iny. Fa ataonao inona anefa e? Hein? Ahaha! Tsisy idiranao mihitsy izay hanaovako anao any e! Ary esory aloha tony akanjo tony e! Hijerena anao fa sao dia tsy virjiny intsony ka tsy mety a! Maninona? Aa! Ary aza mikofokofoka be ry kialakely ity fa tsy mety e! Sady maika hihinana an'ity nofonao botabota kely ity nge za io e! Aty ry kalakely ity tsy misy Andriamanitra mamonjy anao zany e! Vonjeo inona e! Hein? Vonjeo? Ee! Aza atao fanindroany intsony ny manonononon'Andriamanitra eo a! Sao dia heverinao fa tsy fantako ary izany antsoinao izany? Tsy mety. Mazava? Mangina hoa! Aa, ary andraso aloha fa tsy maintsy jerena aloha ty ry kalakely ty a! Vetivety fotsiny, zay, zay nge de vita e! Ka ao za tsy izy ary ho fatorana fa mety tsara! Aza mikofokofoka! Mipetraha hoa! Ao fa ny tanana sisa dia vita akia ry sakafo matsiro a! Andraso aloha! Zao! Hum! Maninona? Hay tianao ho fantatra? Ny rànao latsaka etsy ambonin'itsy vatomasina itsy no an'i Satana. Ny nofonao kosa dia ho ataoko sakafo, ary ny taolanao ho atao haingon'ity lakavy tsy misy mpahita ity. Hein? Tsy hisy Andriamanitra hamonjy anao izany hoa aty. Fikala kely ity ve tsy tenenina hoe tsy azo atao ny miantsoantso an'izany anarana izany ato e? An? Sa mitady inona mihitsy izany ity? An? Mitady inona? Mitady inona hoa? Hein! Ary efa higadona ny amin'ny 12 alina a! Andraso aloha, ao ianao bataina ho etsy amin'itsy vatomasina itsy amin'izay ho alatsa-drà. Ao, ndao! Aa, alefaso malaky amin'izay ary ny sakafoko fa noana aho io a! Eny re tompoko, ao fa kely sisa ity dia ho vita e! Aa. Aa, mipetraha hoa ndry e! Aza mitabataba, aza mihetsiketsika. Aa, atsotra tsara ohatran'izao ianao. Ohatr'izao. Zay. Dia tsindromina moramora amin'ity antsy ity ny tenda atao ohatran'izao. Mangina. Aza minainaina be aloha ry kalakely ity a. Jereo nge zany rano ao raha tsy mitsororioka mameno ny vato masina e! Mahafinaritra ery ny mahita anao amin'izao a! Ah, mety tsara mihitsy. Rito tsara mihitsy ny rano. Aza misy avela fa manjary tsy ampy ahy. Hehe. Zay. Ah! Indro ary ny sakafonao ry Masina. Efa ritra tsara araka ny teninao ny rano ka atolotra ho anao. Fa ny ahy kosa dia ity vata mibotabota kely ity. Zay e! Ary aleo amin'izay ho vahany ity tady mamatotra an-dry ity ary e! Dia avy dia hohanina avy hatrany. Tena efa noana mafy koa aho izany ary aleo asesiko avy eto amin'ity tarehy mibotabota kely ity. Matsiro izany marina. Fa toa taraiky be kia! Neveriko fa tsy handeha izao ndry dia saika lasa aho. Bonjour aloha ndry e! Aiza koa ky ny dia hoe tsy handeha fa tena matahotra mafy aho ilay hivoaka ny tranoko. Nga nanao ratsy kia? Nanao ratsy angaha ny sahy hivoaka ny trano tampoka teo? Fa angaha moa izany ity ndry ity tsy mbola naheno vaovao mihitsy ka! An? Vaovao inona fa tsy azoko ry Ando a! Misy vampira tonga anie hono akia eto Toamasina e! Ahoana tsara? Dia omaly hono an! Nisy sipa kely izay lasany tetsy Tanambao deux. Ahoana tsara? Zany hoa zao ny vaovao malaza fa ndry koa zany tsy mba mahara-baovao mihitsy a! Humm! Loza akia zany! Tena ohatran'ny mampatahotra marina akia izany a! Tena mila mitandrina mihitsy akia aloha tsika mandra-pahatapitra an'izany a! Indrindra hoe tokony hoe mandra-pahatratra azy izany tsika tena mila mitandrina. Marina izany. Sady aleo koa tsika sy ndry tsy misaratsaraka mihitsy rehefa mandeha ka! Tena izay mihitsy kia! Fa tongotsika ity e! Humm, vita angaha ny devoir-ndry? Ie, vita ny ako. Nga ny an-dry tsy vita? Ny ahy akia mbola misy kely tsy vita e! Fa ndao aloha hipetraka ery tsika dia ho vitaiko kely eny vetivety ny ahy. Humm, ka ndao ary e! Sambany ndry izany mba tsy nahavita devoir a! Ka efa hoe natahotra be hoa za vao notantaran'i neninay an'le hoe vampira tonga teto izany ko! Dia tsy nifantoka mihitsy akia ny lohako fa angaha ndry ahoana? Aleoko natory aloha! Hum! Hay tokoa moa! Ka ataovy malaky ary fa sao hiditra eo ihany tsika e! Tsy ho vita eo io! Hum! Tovovavy 16 taona sy 18 taona niverina maraina teo teny Mangarivotra e! Nanoloana an'izany indrindra dia nisy zazalahy kely nitantara hoe nisy lehilahy niresaka hono izy roa vavy ary nivadika biby be tampoka teo ilay lehilahy avy eo. Ka tonga dia nibatana izy roa vavy dia lasa noentiny nihazakazaka be. Ahoana tsara hoe ry Ndimby? Le vampire iny indray angamba no eo ambadik'izany ry capitaine a! Fa ahoana no atao e? Hum. Tena very hevitra sahady ary zandry a! Ohatran'ny tsy vampire izany mihitsy mantsy ilay izy fa rehefa natao ny fanadihadiana e! Fa inona indray izany raha tsy vampire ka? Ka raha vampire ve letsy izy ry zandry dia tsy ho afaka hiovaova endrika mihitsy a! Dia inona indray re izany e? Ohatran'ny mankarary andoha be koa anie izy izany e! Shh! O ry zandry a! Ady vao hanomboka anie izy ity e! Ka inona ary izato mahaketraketraka an'lah? Ka le mieritreritra azy mihitsy no ila tsy ho zakan'ny saina ry capitaine a! Ady amin'ny olona feno mistery izy ity ka tena raharaha marina mafy. Ka tsy maintsy miady anefa isika na tiana na tsy tiana e! Ary ezahana farak'izay haingana ny hanenjehana an'iny. Ho ripaka eto mantsy ny tovovavin'i Toamasina raha tsy tratra haingana iny ko. Ka amin'ny fomba ahoana ary no hanenjehantsika azy hozy ianao ka? Le izy mantsy sady tsy laitra am-basy no tena mahery mandeha be ko. Aiza ka, tomobile aza tsy mahazo azy ve rangaha? Slety e! Ampahafirin'ny mafy nandalo teo ambany masontsika koa anefa za raha ze iny e! Vonono fotsiny letsy ny saina sy ny vatana dia tsy maka aiza eo iny rehefa vonona sa tsika sa ahoana hozy elah? Ndao ary e! Zay mihitsy. Ha! Iny misy sipa kely mety amintsika fa alaivo malaky iny! Haingana! Aiza izany? Iny ampita iny ve dia tsy hitanao e? Hay ity botabota kely ity? Eh! Dia ahoana ny fomba hakana azy? Ohatran'ny be olona be mantsy izany ko! Avy dia batao dia lasa tsika e! Hum! Haingana rangahy ianao fa noana mafy nge za io e! Noana aho! Ok ary e! Aty ty! Haingana! Fa misy inona e? Toa ohatran'ny misavorovoro be izy izany a! Eny tokoa a! Tena ndao mihitsy aloha hanatona eny ka! Iny ry capitaine mandahatra a! Iny lasa nitondra tovovavy nandositra iny indray le vampire e! Iny letsy tifiro a! Sady andao henjehina any koa aloha e! Aiza ary no harahantsika an'iny kapiteny a! Zao ve ny fandehany dia ho tratranao na dia hiala hatramin'ny ain-dehibe anao aza e! Dia ho avela fotsiny any indray ve izany iny olona lasany iny e! Ka inona ary no azontsika atao eo hozy izy ianao e! Andeha hanenjika aloka? Letsy e! Raharaha koa ity ka! Tsisy nanenjika ve tsika teo? Ah tsy misy ka. Hein? Hein, tsy misy oa. Hay. Tonga aty amin'ny lakavy sady tsika ity fa karakarao aloha ny sakafo fa noana be mihitsy aho. Eny ary e, na za koa aza ange efa tena noana ihany e. Ah. Fa aleo aloha karakaraina aloha ity matavy kely ity. Ah. Matsiro izao ity a. Matsiro mihitsy io ka. Ary inona ity? Tena aleo mihitsy aloha ianao ry Anto tsy mandeha mianatra androany ka! Hum? Tena zone rouge mihitsy anie ny tanàna e! Zone rouge ahoana ry Neny fa tsy azoko a! Ka tena lasa manjakazaka be mihitsy nge le vampire iny e! Sady ny olany aminy an, afaka miovaova endrika izy. Zany ve ry Neny? Dia izay no tena atahorako. Hum! Dia nisy olona lasa indray izany raha izany. Ie, tena nisy tovovavy kely nalaina an-keriny izay teny Ankirihiry aninkeo. Dia lasany ihany fa tsisy azonay natao mihitsy. Tena marina hoe ry Neny? Izany ve dia handaingako amin-dry e? Dia inona izany no nataon-dry Neny amin'izao ka? Inona moa akia fa dia ohatran'ny omby mijery Florent fotsiny a! Tsy misy azo atao fa mitandrina ihany aloha hatreto no hita hoe vahaolana e! Tena raharaha be raha izany ry Neny a! Marina raha mba maha te hivoaka ny trano mihitsy ny mieritreritra an'izany zavatra izany ka! Ka izay mihitsy anie no lazako amin-dry hoe aleo aloha tsy mandeha mianatra mandra-pilamin'ity raharaha ity e! Eny ary ry Neny a! Aleo tokoa aloha tsy mivoaboaka ato aho ka! Sao dia lasan'izany eo aho ko loza! Ie, tsy maintsy mandalo any am-pianaranareo koa aho rahampitso dia hilaza amin'ny talehanareo. Zay fa mandehana tohizo ary aloha zavatra ataon-dry ao e! Ok Neny a! Lasa ary aloha izany dia mba ataovy haingana ny sakafo fa noana be mihitsy koa za io a! Aiza indray ary ity Ando no tsy mbola hita ihany? Mba marina tsy ho tara aty indray? Iny sipa iny koa nama raidorororo ka! Humm! Ary misy message tonga izany phone-ko izany fa aleo aloha jerena. Ah! Tena i Ando ity. Vakiana? Bonjour Miora. Ça va tsara ve ndry? Miala tsiny akia fa zao vao taitra de zay vao afaka mandefa hafatra ho andry hum! Tena tsy afaka mianatra akia fa ma tena maka an-keriny mintsy hono le vampire hozy neny de matahotra be aho ny hivoaka ny trano a! An! Ahoana koa izany? An! Aleo tohizana. Rehefa ao ndry dia tena mandehana mihitsy aloha mody fa zone rouge hono ny tanàna. Loza! Hum! Zay fa bonne journée ndry. Bisous. Ha! Io alohantsika io ny sakafo ry Gaby a! Avy dia batao dia lasa indray tsika e! Eny ary tompoko ô! Dia ahoana akia ry Pisikely a? Salama ô! Iza moa? Hum, tsisy iza moa iza moa izany fa tonga dia andao ianao e! Andriamanitra ô! Mangina! Vonjeo e! E, e, aza mitabataba eo! Aza mitabataba! Tena tsisy olona afaka hamonjy tena izany eo a! Ny tany andosiran'ny olona aza hila tsy ho hitany ny. Avelao aho! Avelao aho e! Avelao aho a! Eh! Vonjeo re olona! Mangina hoa! Vonjeo fa lasa fa lasa ny ahy e! Misy zandary ao aloha ao fa eto tsika mitsofoka e! Haingana! Eto! Eny ary tompoko ô! Fa fa to to olona iray ve sa olona roa ity olona ity izany e? Toa ny vatany olona iray nefa feony olona roa. Aa! Aa hoa! Apetraho aho za! Mangina mipetraha ianao! Apetraho aho za ry olona hafahafa a! Apetraho aho za a! Aa! Sakafo matsiro be ity ve dia ho avotsitra fotsiny mora amin'izao eto e! Avelao aho rangaha! Tsy misy io a! Ary aleo tapenana any aloha ny vavan'ity fa mitabataba makadilo fotsiny! Aoka! Zay! Mangina amin'izay! Tonga tsika ity e. Ary aleo aloha apetraka eto ity sakafo matsiro ity fa maika ho karakaraina. Ataovy malaky fa tena noana tsika a. Ataonao inona ahy e? Zany hoa! An? Ho ataonay sakafo ry kala. Andriamanitra ô! Dia sanatria ve ka ho vonoin'ity olona hafa avy ity tokoa aho e? Oay! Ary tsy hitako kay fa feno taolana miendrik'olona mijoro be dia be retsy. Andriamanitra ô! Tena taolan'olona mihitsy ireo ka! Jereo ilay anankiray mbola feno ra be kay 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 kay. Tena koditra marina mafy. Ary inona hono no mampidonaka ry kala an? Ary ao za tsy izy fatorana aloha fa tsy. Fatorana? Hay, ho fatorana mihitsy ianao. Fatorana atao inona koa e? Ho fatorana ho atao sakafo ry kala kely ty a. Dia dia tena vitanao tokoa ve? Otry. Vitanao ve ny hamono anah? Aa aoka kosa e! Ahoana moa no tsy vitako? Mifona re tompoko ô! A e e e! Mifona! Ampangino ny vava ry kala kely ty a! Tsy misy iraharahiako izay fonanao any akory. Mazava? Kay! Marary fa saketsana be ohatr'izany ka! Ka aza mitabataba ary e! Kay! Maty aho! E! Aza minainaina be ohatran'izany nama fa makadilo be a! Ah, marary aho! Sss! Zay nge dia vita e! Zay! Ary aza mitabataba intsony. Ary aleo amin'izao bataina etsy ndry. Atao etsy ambonin'itsy vatomasina itsy. Anjay e! Matsiro izao ity a! Faty feno rà mandriaka. Dia izay izany ry ry Miora vao tena ho fatiko. Tena tsisy azo atao intsony fa afa-tsy mivavaka farany sisa. Zay! Hay ianao hendry tsara ohatran'izao ihany e! Andraso aloha ary. Atsotra tsara eto ianao. Ary ity antsy lava maranitra ity. Hitanao ity? Aa! Ity no handritako ny ranao ho an'ny masina androany. Aa! Mipetraha tsara. Atao ohatran'izao! Aa! Ohatray! Ary mora maty kely ity izany a! Ah, sakafo sisa izany e! Ary miboiboika ery izany ranao izany a! Ary izahay dia ritra a! Ary aleo amin'izay hohanina avy hatrany ny nofonao fa noana mafy koa aho izany. Ah, asesiko avy amin'ity ranjo botabota kely ity indray aloha ny fihinanana anao. Tena tsara izy izany. Aoay. Ary toa lasa nivadika ny akanjo fotsy lava be tampoka teo koa aho. Hum? Nefa toa ohatry ny misy anà anankiray koa io hohanin'ilay olona eo izany. Jereo ity hanaovany anà raha tsy marikoriko be mihitsy. Ah! Ary tena misy biby be anie ao anatin'io olona io izany e! Tena mampatahotra koa izy izany ka! Ah! Tena aleo hitady lalana hivoahana ato fa matahotra aho. Oadray! Toa ohatran'ny tsy tamin'ny varavarana akory anie ny lalako teo dia tafavoaka aty aho e! Tena mahagaga koa izany a! Sa manofy aho e? Manofy? Nofy mampatahotra be? Tena efa tsy laoniny intsony kosa ity zavatra mitranga eto Toamasina ity ry Capitaine Mandahatra a! Tena marina raha tsy mampalahelo fa ripadripaka mihitsy ny tovovavy kely vao eritreriny le ty e! An! Fa nga nisy lasa indray hono e? Jerenao ty e! Zazavavy 17 taona, i Miora. Andeha hianatra izy no lasan'ilay vampira ny maraina teo. An! Miora hoe ry Ndimby? Eh, Miora a! Ao hoe jereko raha misy sary ao. Tena i Miora tokoa ity le ty e! Naman'ny zanako ry Ndimby a! Ataovy matotra koa ry Capitaine a! Tena izy io e! Ary ny ray aman-dreniny mihitsy kay no manao an'ity publication ity ko! Dia sanatria koa ve ka lasany any ny zanakao e? Tena soa ihany aloha fa tsy nalefako nianatra izy androany e! Fa raha tsy izany dia tena raharaha no nahazo antsika. Dia inona aloha izany no atao e? Tena henjana be ity zavatra misy ity e! Marina raha tsy ho ripaka eto anie hoa ny zatovovavy kely eto Toamasina raha mbola tsy mitady vahaolana tsika e! Ka tena tsy mahita vahaolana mihitsy anie aho letia e! Sa elah mahita e? Ianao aza milaza tsy mahita ko inona no azoko atao eo e! Letia e! Maninona koa nama raha tsy manao an'izany fomba famaly izany a! Ady iaraha manantototsy anie ity fa tsy adiko irery e! Eny e! Mahita vahaolana ihany aho raha mety aminao e! Ka lazao ary aloha sao dia mba mety ko! Ka zao ary e! Aleo mampiasa hélico tsika dia arahana avy eny ambony eny ny toerana misy an'ilay vampire be iny e! Dia rehefa hita ilay misy azy dia hitantsika eo ihany ny tohiny. Humm! Tena hevitra mety tokoa izany ry zandry a! Fa aleo tsy tsika sy ianao irery no mandeha ka! Fa mampaniraka an-dry zalahy. Ok ary ko. Zay fa isan'ity maka kely aloha ny bandy ry kapiteny a! Ndana ary e! Ô ry zandry a! Karohina sy enjehana fatratra tsika amin'izao. Hum, zany? Hitan'lah ireny hélico mivezivezy ireny, anankitelo mihitsy ireny, mitady antsika ireny ry zandry a! Hum, dia ahoana izany no atao? Nefa ange tsika izao tena mila sakafo fa noana koa e! Oadray, alaivo ny sakafo e! Dia miady rehefa raikitra ny sakoroka. Dia ahoana? Eo mitodiha kely fa io aorianantsika io zao a misy mety amintsika tsara mihitsy. Jereo e! Aiza? Ay! Ay ity efa akaikintsika ity! Ah! Toa ohatran'ny mahia kely ary izany ko! Ka io ihany izao no mbola virjiny amin'ireto olona manodidina antsika ireto nge! Tairo alaivo fa mety io ry zandry a! Dia ahoana anefa e? Ahoana fa retsy ampita retsy ange misy zandary e? Tsy maka izy ireo fa io baton sakafo dia andao miala malaky e! Eny ary ko! Andao ianao ry sipa kely manaraka anay a! Ary aleo tapenana ny vava fa mitabataba mandreraka fotsiny ity. Oay! Tena misy mitifitra tsika le ty e! Mandeha foana fa tsy maka aiza zany ry zandry a! Haingana lesy fa sao dia tsy tratra eo indray iny a! Allô? Eto Tanambao cinq zay zao a! Tazanareo ve? Hay! Iny aloha iny le olona fa arao avy eny aminareo eny zay toerana alehany raha sendra tsy tratra anay a! Tonga dia tifiro raha mahita hirika nareo! Ok? Aiza izy teo? Iny alohantsika iny e! Zany lesy tatazo a! Tena tsy mety voa mihitsy izany ry capitaine a! Tandremo ihany fa sao dia ny olona eny an-dalana indray no voatifitra eo a! Tsy maintsy manao invisible aloha tsika fa tena be loatra ireto olona manara-maso sy manenjika antsika ireto ry zandry a! Veloma elaisany ry zandary a! Oay le ty e! Toa nanjavona tampoka. Eny tokoa le! Ary lasa aiza? Tsy nivily izy teo an! Tonga dia nanjavona fotsiny teo. Le ty e! Any indray izany aloha iny sipa kely iny ko! Tena mafy ty ady indray mandeha ty ry zandry a! Ady amin'ny aloka marina e! Tena henjana mihitsy ko! Ha! Iny indray fa nitondra vehivavy kely indray ilay olona tsy fanina ity. Tena olona izany ny sakafo fihinany kay! Sady izay olona hohanina manta be fotsiny tsotra izao. Dain! Iny fa fatorany ilay sipa kely dia nobatainy eo ambonin'ilay vato masina indray. Dia inona re izany ny hataoko e? Inona ny hataoko mba hanavotako an'io sipa kely io? Za ity mba miezaka ihany mandray zavatra fa tena tsy maharay akory. Iny fa tsindroniny amin'ny antsy ny tendan'ilay sipa kely, ry lanitro o! Tena sary io ka! Jereo ity rara tsy mifatsitsaka eraky ny tarehiny! Ary aleo ritina tsara mihitsy ny rany aloha fa ohatran'ny tena mahay kely izy ity ry Ralosifera a! Tairo fa mety io e! Rehefa avy eo indray tsika mijery matavitavy letsy a! Ka ny tanàna azy ity efa manomboka mamay be ko! Tsy maka izay io na mamay ohatran'ny inona aza ry zandry a! Olona manenjika aloka izany olona manenjika antsika izany e! Ary andao aloha hohanina amin'izay ity sakafo ity fa noana tsika e! An! Marina izany e! Aleo hohanina ihany ity na dia mahia aza fa tsy. Jereo ity hafaliany mihinana ny nofon'ilay tovovavy kely. Inona re ny hataoko mba hahafahako manampy an'izay tovovavy tonga andreo ato e? Natsiro ihany kay ilay izy ko. Fa saingy kely loatra dia tsy nahafa-po nge. Eny e, fa atsangano etsy amin'izay ary aloha ny taolany ho haingon'ny lakavy e. Eny ary ko. Efa maromaro ihany izay tovovavy virjiny lanintsika izay a. Aa. Jereo reto taolany ratsy efa tena bobaka be. Jereo nge, tony aza efa simba be mihitsy. He, aleo hoe fazako ity anie. Haingon'ny lakavy ireo sady mampitombo ny herintsika ihany koa e. Eny ary ko. Efa naheno vaovao nga ndry ry Ando? Vaovao inona ry Neny? Fa tena mbola tsy naheno tokoa ve ndry e? Fa inona izany ry Neny a? Fa angaha ndry izany tsy ni-connecte mihitsy androany ka? Mba le vaovao aloha lazaina ry Neny fa tsy nanao za a! Nareo koa izany be atao be ka! Ka lasan'le vampire any koa anie ki Miora e! Ah! Ahoana tsara hoe ry Neny? Fa tena marina ve izany? Tena marina izany re tsa. Andray kosa akia ry Miora e! Dia ho sanatria ve ka efa maty ndry amin'izao fotoana izao? Fa oviana izany izy no lasa niandry Neny a? Anikeo maraina akia izy ndeha hianatra iny hono no lasany e! Andray! Tsy rariny kosa izany ry Neny a! Fa maninona anefa raha mba mitady vahaolana nareo fa tsy avela hanjakazaka ohatr'izany fotsiny izany vampire izany e! Izao ny namako lasany any fotsiny! Mafy amiko izao ry Neny a! Mitonia aloha ny zanak'i Neny e! Ao fa mbola tena hiezaka hanoika izay a! Ary tsy maintsy azonay iny ary ataonay mahita mihitsy raha tratranay eo. Tandria kely. Ka na izany aza efa tena ela fiasa loatra nareo e! Efa firy volana ve izay rangahy no nahatonga an'izany teto dia mbola tsy tratranareo ihany hatramin'izao? Fa sao dia heverin'i kalakely ity fa mora ara ny manendrika an'izany e! Tsy amin-dry marina ny toeranay dia hain-dry no milaza hoe patati patata. Asanareo ny miaro ny vahoaka ry neny a! Noho izany dia tsy maintsy mitady vahaolana nareo. Ze vampira ray ve ry neny dia tsy ho tratranareo? Sa mbola tsy ao aminareo ilay tratran'ilay izy dia mandrimandry loha nareo? Ampangino ny vavan-dry io fa sao dia ataoko mahita ny tsy fahitan-dry eo ndry a! Tsy zazakely vao ray ranonorana ohatran-dry io akory no hampianatra renin-dry amin'ny asako a! Lasa koa aho e! Hoano anareo irery ny sakafo ao fa za tsy hinana. Ando! Miverena ndry aty a! Sh! Ando a! Za tsy hiverina e! Andeha hisaona ny namako aho. Aa! Ary zay ka! Tsy hiverina zany ndry a! Mandingana an'io tokonana io Rasary. Basy ity an-tanako ity ry Ando a! Fa sao dia heverinao fa vao nahita basy teny an-tananao ary aho? Tifiro aho raha sahy ianao ramatoa ity a! Allô? Alerte ry zandry a! Tonga dia feno mpitandro ny filaminana ny tanàna rehetra fa nivoaka ny trano ny zanako dia vao tafavoaka ny vavahady izy dia tonga dia nanjavona tsy hita hoe nankaiza na lasa aiza. Amin'ity andro efa mivaly sasany alina ve? Fa nihina ry capitaine a! Tsy alina andro hanazava an'izany eto aho fa tontosahy farak'izay haingana fotsiny izay baiko izay e! Voaray moa capitaine? Fa lasa aiza tampoka teo re ianao ry zanako a? Aa, aleo mihitsy aloha hamelona fiara dia andeha haingana hitady azy ka. Sao dia maninomaninona any iny ka. Allô? Vita ve ilay iraka nampanaoviko anao e? Eny tompoko, efa vita ka. Efa feno mpitandro ny filaminana daholo ny tanàna. Ary mba calme ihany aloha ianao ry capitaine fa sao dia ianao indray no hanahirana eo a! Hay e! Tonga dia savazavao daholo ary ny elakela-trano rehetra any e! Malaky lizana fa sao lasan'ny vampire any ihany ny zanako! Eny re tompoko! Fa misy inona koa ary no ohatran'ny toa lasa feno mpitandro ny filaminana be tampoka teo e? Tena aleo mihitsy aloha hiafina tsara sao dia hitan'ireny eo ka ho raharaha. Nefa dia ho aiza tokoa moa izany izaho ity e? Nentim-po loatra koa moa aho teo ka dia nirintona fotsiny ko. Izao ity nihidy-kizo. Toa zandary sy polisy no mameno ny tanàna fa tsisy olona intsony le dia e! Aiza ny ahitana sakafo amin'izao intsony? Calme aloha e! Avy dia vonoy ihany aloha io zandary midaromaroma be eo alohantsika io dia anaovy ny akanjony avy eo. Ok ary e! Ty izany e! Zany ary dadazo e! Zay! Ary aleo tonga dia esorina malaky ny akanjony dia anaovana zany. Dia aleo koa ho entiny ity basiny ity. Zay! Amin'izay mba ohatran'ireny zandary ireny mihitsy aho amin'izay. Ka andao amin'izay ary fa mbola maheno fofompofona sakafo aho any ho any a! Kôzy ve? Dia mankaiza izany ny lalana hizorana raha izany? Tonga dia mizotra mankamin'iny ny lalana e! Sady sakafo matsiro kely mihitsy izany henoko avy aty izany ny fofony a! Manaja mon capitaine, fa tena tsy arakao mihitsy ve nandeha nankaiza vao mivoaka ny trano e? Tena tsy arako letsy a! Tsy izany fa nisy zavatra nampifamaly kely anay mianaka izay dia tezitra tamin'iny izy dia lasa nirintona. Dia ahoana izany izao raha hoe le biby no nitsena azy raha vao mivoaka ny vavahady izy ka? Aha, ampangino mihitsy aloha ny vavan'lah ry zandry a! Nareo Sao koa mba. tsika indray koa no hiady tsy lera eto. Nareo koa mba calme capitaine a! Oay! Ary feon'i Neny ange izany henoko izany fa aleo aloha tsokilovina kely eto. Oay! Tena izy mihitsy io sy ilay mpiara-miasa aminy iny. Maninona moa raha aleo hanatona Neny e? Zarako aza izy tonga aty ko. Neny! Neny! Ty aho! Ando! Zanako! Neny! Andriamanitra ô! Hitako ihany ianao. Fa maninona loatra ary ianao no dia manao ohatran'izao anaka? Mifona aho Neny a! Tena azafady fa noentin'ny foko loatra aho dia lasa. Na izany kosa aza tafahoatra loatra ilay nataonao ry sipa kely a! Mba fantatrao io moa hoe tsy milamina ny tanàna amin'izao? Ka efa hoe mifona ho ahy zako. Ko raha tsy vita amin'ny hoe mifona moramora fotsiny izy ity ko. Mba fantatrao izao hoe Noho ianao no nahatonga ny mpitandro ny filaminana mivezivezy amin'izao alina izao. Olona tokony hatory tsara any an-tokantranony nefa reo. Ok re zay ry Ndimby ah. Vorio eto vetivety aloha ny ekipa rehetra homena fisaorana dia ndao amin'izay hody fa alina ny andro e. Voaray mon capitaine. Ary tandremo ny amin'ny sisa ry Ando a. Mandreraka olona fotsiny fa tsy. Ô zalahy! Efa hita ilay olona fa avy daholo amin'izay e. Hanatona eny koa ve tsika? Manatona eny tsika e! Ary io sipa kely io no sakafontsika androany alina. Ka zay ve tsy ho sarotra? Rehefa variana miresaka io reniny io dia tonga dia misidina ohatran'ny tsy teo tsika mibata an'io sipa io. Dia lasa avy hatrany. Ka tsy ho sarotra be ve hoa zany? Tsy misy zavatra sarotra mihitsy ny amin'izany ry zandry a! Ary mangina amin'izay aloha fa sao dia gaga eo ry zalahy mahita anao miteniteny irery eo. Ho an'ny rehetra, jery atrika! Aoka! Eny ary e! Dia misaotra antsika rehetra nahafoy fotoana tamin'ity alina ity an! Nanampy ahy tamin'ny fitadiavana an-janako. Misaotra indrindra e! Misaotra antsika rehetra zalahy a! Miomàna tsara. Makà bahana tsara a! Ray, roa, telo! Mama! Vonjeo! Vonjeo! Iny zalahy tifiro a! Dia indreo malaky letsy fa lasany any ny zanako a! Malaky lisany e! Ao miakara malaky dia ndao e! Toy izany ny tifitra ry zalahy a! Iny! Iny letsy kendreo tsara mihitsy a! Io! Petao amin'izay! Tandremo sao dia hianto indray ny voa a! Tena mandeha mafy lery izany ry capitaine a! Aoka re tompoko! Avelao Aoka! Tsy misy avela zany eo ry sipakely sakafo matsiro a! Sady amle vrai qualité mihitsy izy zany lesy hehe! Ahoana mihitsy moa no avelanay ianao e! Lanitra ô! Fa olona inona koa ary ity e! Toa ny tena ny iray ihany nefa mamoaka feo an'olona roa ny vavany! An! Humm! Tsy olombelona kosa angamba ity ka! Sady tena mahatanjaka izy an! Maninona moa raha tonga dia mibitabitaka tampoka be fotsiny e! Sitrany aho mba afaka ko! Sady ry Neny koa ity manaraka akaiky anay ity. Tazomy mafy ry zandry fa mitady ho fetsy izy izany a! Aza matahotra ianao e! Tsy afaka eo izany io sady saingy antsika dia efa tonga e! Iny fa nivily ry zandry a! Ajanòno eto haingana ny fiara na dia ndao henjehina any fa sao dia tsy ho hita eo indray iny marina. Ka andao malaky ary e! Haingana lisany ry zalahy a! Ataovy an-tanana ihany ny basy a! Dia mitondrà lampe de poche daholo e! Dia lasa aiza tampoka indray izy teo e! Marina raha tsy matin'iny ihany ny zanako ry Ndimby a! Calme ihany aloha ianao kapiteny a! Ary za sur fa tsy lavitra eto no misy an'iny e! Eto foana mantsy tsika mivery isaka ny manenjika anazy ko! Dia aiza ho aiza eto anefa fa maika tsika e! Ho faty any ihany ny zanako! Tena andao rangaha aloha atao savahao ato amin'ity lobolobo kely ity e! Andao ry zalahy! Tonga dia tapaho daholo ireo hazo maniry rehetra rehetra ireo e! Dia mba haingana moa letsy ilay isany a! Aa! Tena tsisy n'inon'inona ato ry capitaine a! Ry lanitra ô! Aiza re no ahitana toerana misy an'iny zaza iny fa lasany any ny zanako e! Savazavao ihany moa letsy ny manodidina eto a! Ao ry zalahy a! Ka tany mangadihady be zao ve dia aiza no savazavaina hozy ianao e! Teto amin'ity lobolobo kely nopotehana ity ihany no mba nisy hazo naniry teto e! Dia ho faty ihany ve izany ny zanako e? Aa kosa e! Eonto a! Eonto a! Lety e! Toran'ity ry zalahy fa ao aloha ampio kely a! Aoka seho haingana ny tongony sy ny tanany e! Capitaine! Capitaine! Maheno ve ianao e? Capitaine hoa! Mifohaza! Capitaine! Zany indray ilay olona tsy vanona ireny fa tama. Ary tsy maintsy mitondra tovovavy foana reto isaky ny voaka any a! Dia vao tonga dia alatsany eo ambonin'ilay hoe vato masina ny rany dia hohaniny avy hatrany avy eo. Mba olona inona ary itony e? Tonga soa ato amin'ny lakavy tsy misy mpahita ianao ry kalakely a! Ary vao tonga ato ianao dia ataovy veloma rahateo koa ny tany. Sakafonay ianao androany. Aa kosa e! Avoahy tato hoa za fa mbola tsy te ho faty. Maninona? Olona tsy vanona reo. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Ampangino ny vava fa tsy ilaiko manonontonona an'izany anarana izany ato e! Hay! Hay! Maty aho neny a! Kay! Andriamanitra ô! Fa toa i Ando ity no entiny avy any ity. Tena i Ando io. Dia inona ny ataoko mba hanampiana an'i Ando e? Aa! Tsy avelako ho viravirain-dreo kosa aloha ny namako e! Tsy maintsy avotako izy. Sakafo matsiro ianao androany ry manja kely a! Ary aleo karakaraina amin'izay za tsy izy ary e! Aoka re tompoko ô! Aoka ahoana? Aa! Aza esorina ohatr'izao ny akanjoko ka! Mangina ianao! Aa! Miala hoa ianao! Mangina ianao! Mba hay! Tsy misy miala zany eo ry kala kely ty raha tsy laninay ny tenanao botabota kely mahafatifaty kely ty a! Zay fa afaka ny akanjo. Oka! Oka ahoana e? Oka ahoana? Oa lety toa marika. Fa inona no mampidanaka fa tonga dia karakarao ty sakafo ty ry zandry a! Marika! Marika mitovy ny anah. Dia nareo mianadahy kambana ihany no misy an'io marika io. Raha ny antony indray dia mbola tsy fantatra mazava. Kanefa le izy dia tena mitovy, eny fa na dia ny toerana misy azy eo amin'ny tenanareo aza. Anabaviko marina. Hay, tena anabaviko ity. Ka na anabavinao aza izy dia maninona? Karakarao malaky hohanina fa noana tsika. Aa, tsia kosa e! Sanatria dia sanatria a! Tsy hamono ny anabaviko atao sakafo izany aho e! Na noana tahaky ny inona aza. Ha! Tsy misy hoe anabavy sy tsy anabavy izany eto ry zandry a! Aa! Rehefa tonga ato aloha io dia atao sakafo izay ny dikany. Mazava! Aa ka! Ary karakarao ty izy fa maiky tsika a! Za rangahy tsy mahavita. Dia tsy hanao zany lah? Tsy hanao aho ah! Efa nanao fanekena tamiko nelah fa tsy hivadika amiko e! Ka ahoana elah no mivadika? Ka tsy rarahako izany e! Za fotsiny tsy hihinana ny nofon'ny anabaviko izany rangahy a! Ka zany ary aloha dadaso e! An! Maty an-kiboko. Rehefa mamadika lesy ry zandry dia ilay dadazo ny vokany a! Maty aho. Ahoana? Dia zandriko aloha manaraka e! Oay! Toa nisy biby be nivoaka tao amin'ilay lehilahy iray dia nianjera izy marina! Fa loza inona re ity e? Hahahaha! Rehefa tsy ny lahy dia aleo hanaovako azy. Hahahaha! Laniko ianao androany sipa kely mahafatifaty. Laniko ianao. Neny a! Vonjeo! Inona izany ry capitaine a? Tena feon-janako izany ry Dimby a! Dia avy aiza anefa e? Oay, jereo anie itsy e! Inona? Itsy aloka fotsy kely itsy e! Iny fa letika ao anatiny ao. Andao haingana jerena ilay niletehany teo e! Jerenao anie e! Malaky ianao. Ohatry ny hoe misy dalle izany ao ambany ato a! Ka sokafy ary aloha ny sarin'io dalle io jerena ny ao anatiny e! Ok ary e! Zay, zay fa vita ity. Ah! Tena misy tohatra midina ity ry capitaine a! Dia ahoana ny atao? Andao rangaha arahana ity dia izay hiafaran'ity tohatra ity ihany a! Ka andao ary ko! Ndao ry zalahy a! Sakafoko ianao androany. Vola tompoko. Oay! Andry akaiky nify lava be anako no marina. Ao anatina ana. Ahoana kosa e? Ay! Dada vonjeo! Oay! Tena mihiaka ny kiboko ilay nify be. Ay! Ay! Vola marina. Aiza ny sampileko? Ity kosa kay tonga dia ho jolomiko amin'ity io androany. Inona e? Izany ry capitaine. Ato amin'ity efitra iray ity izany feo izany e. Tonga dia tifiro io varavarana io hivoha e. Zay. Ary andao amin'izay hiditra e. Samia mailo a. Ry lanitra ô. Toa feno taolam-paty ato. Fa inona daholo ireto ry capitaine? Neny! Aty ah! Vonjeo aho fa tsindriny ity ato! Ny zanako izany, ny zanako izany ry Dimby ah! Aiza izy izany? Neny ah! Itsy ambony vato mihoson-draha itsy ry capitaine! Ary toa misy biby be manindry azy e! Ah! Neny ah! Io esory malaky fa voatsindry eo le zanako ry zalahy a! Toa nanjavona le izy marina a! Ny zanako! Ny zanako! Kay! Ah! Fa aiza izany? Ay! Marary be koa ny lohako. Oay! Io fa nahatsiaro izy ry Neny a! Ary aleo aloha izy mba haka aina kely e! Tena mbola reraka be izy izany a! Fa, fa izy nareo? Dia aiza izany? Aty amin'ny hopitaly ianao ry tovolahy a! Hay! Dia izy nareo? Fa maninona aloha raha tsy ampiresahana be izy e! Mbola reraka be ange izy ry Neny e! Fa Neny a! Ahoana anaka? Misy marika mitovy amin'ny eto amin'ny kibo tokoa ange ny kibon'io lehilahy io e! Ahoana tsara hoe ry Ando? Fa marika inona izany e? Ka jereo nge e! Jereo fa tena mitovy! Ary tadidiko koa fa io marika io no nahatonga anah hoe tsy nohanin-dry zareo manta. Tadidiko tsara io olona io niteny hoe anabaviko io. Tena marina hoe ry Anto? Eny ho'a. Aa, andraso eo aloha aho hiantso ny dokotera mihitsy ka. Neny a! Neny a! Mitonia ianao anaka. Aho indray kosa ry Neny tiako sy tia ahy e! Hay ka! Tsika tsy mpianaka akory fa zaza nitsimponao tany am-panenjehana dahalo tany aho. Ka izay no marina momba anao anaka. Malahelo aho Neny a! Aza malahelo. Tena malahelo anao aho. Tena reny tsotra loatra ianao. Nahavita nitia ahy tamin'ny fo manontolo. Nanome an'izany hoe fitiavan-dreny feno izany. Mitonia moa aloha ndry e. Efa noraisiko toy ny zanako ndry an! Ary tena zanako tiako mihitsy. Misaotra anao ary Neny a! Misaotra tamin'izay rehetra vitanao tamiko. Ando a! Zanako ianao an! Tsy tokony hisy isaorana izay vitako taminao satria toy izay nataoko tamin'ny zanako ihany izany. Dia aoka moa mba mangina amin'izay ny zanak'i Neny e! Any an! Eny ary Neny malalako a! Ao fihiniko ianao. Fa tokony hamangy an'ilay kambana aminao eny am-ponja isika mianaka. Eny tokoa. Sady malahelo azy ary Neny a! Ao re fa ho afahantsika any izy e! Ho afaka tsy ho ela izy. Dia ho raisiko ho zanako tiako daholo nareo mianadahy a! Zany ve ry neny malalako tiako indrindra? Zany re tsy a! Oee! Faly be aho! Ao fihiniko izany zanako izany a! Ao ary neny a! Natolotra ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe Ray iraisana, nofom-birijiny. Tantara nosoratan'i R. Stefanoela. Novelomin'i Ainasoa, Tsiry, Iary, niaraka tamin'i Tovo, Lova ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.